mère veux-tu? Oui, ma fille. Combien de pas reste là? Manahoana daholo nareo? Hitanareo, androany tsika hiresaka momba an'ilay kilalao tamin'ny mbola kely hoe "Mère veux-tu?" Izay nilalao an'izany dia efa tratran'le hoe "reste là" daholo na efa nanao an'ilay izy hoe "reste là". Izany hoe efa hatramin'ny mbola kely mihitsy kay tsika no ratsiratsy loha vao mahazo fahefana kely. Satria ndry ilay tsy nanome voatsinefy ilay tamin'iny, dia eo ndry "reste là" fa za zao mère, reste là, mbola ampiako ny hoe "trois pas en arrière, allez, trois pas en arrière". Tsy ataoko tafita aty raha mbola za mère aty na hanao intervention eo ary. Dia tena nahatsiro be mihitsy rehefa hoe ianao izay no hoe mère rehefa "Mère veux-tu?" Dia hoe ianao mère, tena hoe nahatsiro e! Hoe eo am-pelatananao izany ny fahefana, ianao mandidy sy manapaka hoe ty mandroso, ty mihemotra, ty mijanona eo. Ary za tena mino fa teo am-pilalaovana "Mère veux-tu" no nitsiry ny fitiavam-pahefana sy ny fitiavan-tsezan'ireo olona tonga mpanao politika amin'izao fotoana ireo dia lasa io mpanapatra fahefana io. Teo am-pilalaovana "Mère veux-tu" daholo no nahatonga an'izany, satria nahazo tsirony tamin'ny fahefana kely tamin'ilay "Mère veux-tu". Eny, efa tena ekena kosa aloha hoe tena matsiro ny fahefana e! Ilay tamin'ilay "Mère veux-tu" io, nasiana an'ilay fenty kely, ilay mody mba hoe "deux pas en avant", avy eo miandry tampoka ny "six pas en arrière". Misy efa ho tafavoaka any amin'ny vavahady mihitsy amin'ny pas en arrière omena anazy. 20 pas en arrière, efa tonga any an-tranonay mihitsy ange izany 20 pas en arrière izany e! Nefa izay mihitsy ilay tanjonao, fa ianao tsy sahy hiteny fotsiny hoe ndeha mody ndry fa tsy tianay. Dia izay tiatiana ihany no atao tonga loatra, hoe ilay mpanan-karena, ilay mpitondra goûter, mpizara goûter, na ilay manjamanja. Tamin'izany dia efa mpisolelaka e! Tamin'izany dia efa be ambadika politika be. Dia avy eo amin'izay soratan'ny ankizy amin'ny rindrina hoe "Ianona égal Ianona". Dia mody tezitra. Nefa ny ao am-po faly ery hoe égal Ianona hono ahako. Fa nisy koa tamin'izany ilay manolotra hoe "Ianona égal vody" na zavatra ohatr'izany, satria izy tezitra ilay nomena ho an'ilay 20 pas en arrière, dia ataony amin'ny vavahadinao tsara izay. Dia miverina amin'ilay "Mère veux-tu" teo aho, io "Mère veux-tu" io izany tsy haiko hoe taiza no nipoiran'io sy hoe inona ilay tanjona tao anatin'ilay izy sy ilay tantaran'ilay izy. Fa za izany mahita hoe tena fanehoana mihitsy izany io "Mère veux-tu" io, hoe mandreraka koa ny reny. Satria tena toetran'ny reny mihitsy io, tsy mamela anao hihetsika io. Na zany mba mangataka hoe neny, za mba hivoaka, "reste là", na hoe andeha hivoaboaka aiza? Le mianatra lesona. Fanadinana efa afaka 5 volana. Mbola afaka 5 volana ianao tsy mahazo mivoaka fa "reste là". Dia io toetran'ny neny io mihitsy no entintsika tena tokotany nilalaovina tamin'izany rehefa manao "Mère veux-tu", hoe ohatr'izany ny toetran'ny neninay. Dia ohatrohatran'izay izay fotsiny mba tiako resahana kely momba ilay hoe "Mère veux-tu" e. Sao dia tsy tadidinareo hoe nisy an'izany. Amin'izao ny ankizy ohatran'ny tsy milalao an'izany intsony, fa tokony hampianarinareo an'izany ny ankizy. Ampianaro "Mère veux-tu" ny zanakareo mba mahatsapa ny tsiron'izany fahefana izany, hoe mba miteny amin'ny hoe mandidy sy manapaka izany ny ankizy hoe "reste là". Dia ny entiko hamaranana an'ity vidéo ity amin'izao vanim-potoanan'ny fetim-pirenena izao, 26 juin, dia izaho sy ny Taptap Send dia mizara fanomezana ho an'ny olona 26, satria 26 jona izany dia olona 26 no omena fanomezana. Ka ny anaovana ny fisarihana dia izay mipartage an'ity vidéo ity, ataova mode public, dia izay mipartage an'ity no anaovana fisarihana dia mahazo fanomezana avy any amin'ny Taptap Send. Dia aza adino, ho an'ireo izay rehetra mipetraka aty Eoropa, États-Unis ary Canada, afaka mandefa vola any Madagasikara nareo amin'ny alalan'ny Taptap Send. Ary amin'ity volana jona ity dia ampiasao ny code promo hoe JOELY10, dia mahazo tombony 10 € amboniny ianareo raha vao mandefa vola amin'ny Taptap Send voalohany indrindra. Izay zany ianao vao handefa vola amin'ny Taptap Send dia ampidiro io code hoe JOELY10 io, dia mahazo 10 € amboniny ianao. 10 € moa zany fa tsy hoe 10 €, fa sao dia lazaina fa tsy mahay miteny française eo aho. Dia ny tena hamaranako an'ity vidéo ity dia hoe "Mère veux-tu? Oui, ma fille." Mijaly ny vahoakan'Antananarivo amin'ny embouteillage sy ny fako ary ny lalana. "Reste là." Le maire be ny tanàna indray io resahako io an'izay mila fanazavana.